Maty hono lesy raha ihany. Ya, maty hono i Raianina vao tompokolahy dia tsaroan'ny fiarahamonina dia mena galona dia ravahana medaly dia mandry ambony farafara dia fianakaviana izany ahoana? Velona izy tsy fantatrao dia maty izy vao tompoko ianao. Tompoko ianao, tompoko ianao. Zay. Faritra ny rano vao natsiaro ny hatsaran'ny olona Ka saika maty vao natsapa ny hamamian'ny aina Fa lavo vao nahay namindra, kenda vao nahay nitsako K'efa maty vao nanembona ny fony fahavelona Saingy efa lasa ireo alika vao nanangom-bato Efa tsy eo ny biby vao namela fandimpandry Saingy efa lasa ireo akama tiana vao nisento Matsiaro nefa moa akory atao Manongo tena mahatadidy nanaiky molotra Latsa-panenenana ka tia galona ray natolotra. Eny, fombafomba ka natao, notanterahana ka zary tonga paika diso. Ka zay medaly ve hampiadana an'ireo nijaly? Ka zay galona ve hampody ny herim-po nariana? Fa tsisy ho afa-maina, tsisy ho sasa-poana. Fa ny hatsarana anaty hamiratra tsy mety ho faty. Azo tarafina ny fomba fa mivavaka amin'ny razany sasany. Amin'ny olombelona tsy mahatsiaro ny ezaky ny namany sady tsy fantany. Fa maty marina angaha vao ajon'olona amin'ny haja ny vatany. Ny zavatra nikelezany aina kosa tsy mba misy lanjany. Ekena fa tsy misy olombelona samy miady amin'ny faty. Vatana matory mitsitrana sandra toy ny manga ny saiky tsy mataty. Tsy tsapa ny fanivoninahitra natokana ho an'ny vatana miaina. Hery laza haja mamelombelona ny sainy indrisy very maina. Tsemboka raraka tamin'ny tavany namaro ny zava-bitany. Nanao firenena kanjo ny haja natolotra azy tsy misy hitany. Tena nateraka tsy omem-boninahitra fa maty omem-boninahitra. Valin-kasasarana maro natolotra nefa ny aina efa nitsahitra. Tsy misy malala tanana, samy manolotra tanana mahalala. Manosika sy manampy ny tenany tamin'ny asa tao am-bala. Fa teny fampaherezana sy galona taratasy no andian-desona. Na sarotra sy natolotra misy rehefa nidaosin'ny fahafatesana. Nampanarahana azy ireo medaly ireo galona. Kapoaka nosotroina no adinoina. Ka ny ambo-po mahita ny avo-dona. Indro maty zay vao be galona, indrisy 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 maty zay vao be galona. Raha mikaroka ny saina sy fanahy dia mety hisy ny vahaolana. Azo aroso saingy toa vahaolana miteraka olana. Tsy rano raha tsy mitoetra ho tsapan'ny tanany sy hotsakoa ny vazany. Valin'ady sahaza ny herin-tsaina natoana tanindrazany. Hany ka mendrika eo anivon'ny fiarahamonina sy mpiara-belona ny fifanomezam-boninahitra eo amin'ny samy olombelona. Faingàna atolory azy eo imasony ho reny vazan'ainy. Ho tsapany ao an-dohany fa notovety ilay rano natsakainy. Anjaran'ny hafa mahatsikaritra ny tokony hivondrona an'olon-kery. Ny sokajin'olona hotoloran-dery sao mantsy lasa very. Anjavona ny asa nikirizana nandania fotoana maro. Fankasitrahana avo ny tena ny tolotra mahasaro-piaro. Voninahitra atolotry ny hafa inoa no hitondra fahazotoana. Fahazotoana niraisina mikajy inoa no hitondra fandrosoana. Toe-tsaina mandroso manafoana ny lava-pahantrana diso lalina. Ka hanaisotra miandalana ny ady-tsaina andromanalina. Nampanarahana azy ireo medaly ireo galona. Kapoaka nosotroiny no adinoiny. Ka ny ambo-po mahita ny avo-dona. Indro maty zay vao be galona. Indrisy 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 maty zay vao be galona. Raha miasa, fotsy volo mpanompo vao misotro ronono fanterana. Na maty zay vao be galona tsaroana hijerana. Raha ny rary no arahana mpiasa mendrika azy. Ka ny asa tontosainy sy ny valin-kasasarana mifandanja. Fa tsy vatana mangatsiaka vao be mpilanja. Hody any amin'ny vary tsy mifody hatrany manara. 7. Vaky voninahitra maro nefa vaky farafara. Metratra galona, medaly tsaratsara firavaka. Arahin-dranom-bavaka, paonjy henitra, ody fandevenana miavaka. Tsara fa tara, tara f'angaha manan-kery hatrany ankoatra ny legiona? Tsia, ka ô matinina reto galona. Sa fomba nanolotra dia galona ny natolotra. Kabary ofisialy fampiononana tendromolotra. Fa maty vao mirenty, velona lavitra fiadanana. Yaveh miondrika, manaja, mandria am-piadanana. Mandria am-piadanana. Mandria am-piadanana. Nampanarahana azy ireo medaly ireo galona. Kapoaka nosotroiny no adinoiny. Ka ny ambo-po mahita ny avo-dona. Indro maty zay vao be galona. Indrisy maty zay vao be galona. Nampanarahana azy ireo medaly ireo galona. Kapoaka nosotroina no adinoiny. Ka ny ambo-po mahita ny avo-dona. Indro maty zay vao be galona. Indrisy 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 maty zay vao be galona.